Manahona daholo nareo. Tapitra sahady ty ny taona. Tsy takory ny hoe inona ny zava-bita. Boribory. Tsy haiko tsona firy taona zao amin'ny herintaona. Ohatrany tsy miova mihitsiny. 7 taona ihany mifetra. Tsy miakatra ambon'izay. 7 taona pour toujours. Mileo ah. Marina mafy. Fa mahafinaritra zao mba ho avy ny fety ho avy ny faran'ny taona ny bona le! Dia androany n'olitra sosokevitra nareo hoe aza no azo alea, tsara alea amin'ny faran'ny taona. Za tsy mbola nanolotra zavatra bomina aminareo zany fa matoa resahako eto dia milay izay baolina izay matoa manaiky miresaka an'ilay izy. Last midnight madness. Zay ny soiréan'ny 31 décembre ho resahako aminareo. Dia ataoko hoe io angamba no soiréana réveillon nouvel an. Tena hoe goavana indrindra raha ho an'ny eto Madagasikara. Goavana ara-baky teny mihitsy satria complexe hôtelier Ray Manontolo no anaovana fety ao amin'ny hôtel Panorama 1200 mètres carrés anaovana fety daholo. Ao anatiny hatrany ivelany any an-tokotany misy fety daholo. Izany hoe izay alehanao rehetrarehetra dia misy mozika daholo afaka andihizanao daholo. Na any anaty rano ary satria misy piscine chauffé hatramin'ny 12 alina amin'io raha ohatra hoe ao anaty rano ianao no teanao. 4, 3, 2, 1, bonne année! Feno mozika amin'ny Panorama Ray Manontolo amin'ny fotoana io satria tsisy manambanimbany la mozika, tsisy manaratsiratsy la mozika, fa la mozika jolie, ianao makafy, la mozika ventouille, la mozika ouenouille. Dia amin'ny 10 décembre manomboka ny fivarotana ny tapakila eny amin'ny hôtel Panorama Iriariany ary tena vonjevonjeo fa tena mandehaingana be mihitsy io isan-taona satria 3 taona amin'ity zao no nisy ny midnight madness dia tiany farany satria izay maha hoe last midnight madness anazy raha ohatra ianao tsy mahay teny anglaise. Dia ohatr'izao fandehan'io tsinjaka bevata fety mitapolaka io. Misy karazana billet anankefatra. Eny hoe ny voalohany indrindra ilay billet antsoina hoe blue 40 000 ariary. Ny faharoa blue lagoon 75 000 ariary. Ny fahatelo ilay billet gold 100 000 ariary. Ary ny farany ilay hoe diamond 350 000 ariary fa ho an'ny olona roa izy io dia mahazo chambre nareo roa amin'io miaraka amin'ny petit déjeuner. Izay ny amin'ilay hoe diamond. Diamant zany raha tsy mahay teny anglaise ihany. Ohatran'ilay hoe chambre like a diamond, chambre like a diamond, chambre like a diamond. Amin'ny 7:00 no manomboka ny fety amin'io 31 décembre io fa ireo izay manana billet blue lagoon, gold ary diamond dia manomboka amin'ny 2 atoandro dia afaka manao fety anaty piscine. Ny billet gold sy diamond dia VIP, izany hoe manana accès amin'ny espace VIP sy ny terasy vaovao an'ny hôtel Panorama. Raha mba te ho VIP izany ianao amin'ny fiainana dia maka an'ilay gold na ilay diamond. Shine bright. Ataoko anaty description ao ny mombamomba le karazana billet rehetrarehetra hoe raha ty dia inona daholo ny azonao anatin'izy fa raha tanisako eto daholo dia adiny iray eto dia tsisy hijery dia tsisy fotony fa ataoko ao tena sûr zany samy mahazo accès amin'ny discothèque daholo fa le misy sasany ao anatiny ao misy karazana jeu ao, misy karazana sakafo, misy karazana zavatra be da be fa tsy resaka hoe toatran'ilay réveillon le orchestre dia tsy haiko mandindihy fotsiny na ohatr'izany fa misy zavatra be da be, misy activité animation be da be ao dia milay e. Tsara ho lazaina koa dia parking et sécurité assurée.
tsy napoizika itenan'izany indray andro fiainako fa boteniko izy izay parking sécurité assurée dia za be mihitsy miparkinao aza matahotra. Teny ambiance moa tsy lazaina intsony fa io hitanareo io amin'ny vidéo io dia milay dia zay fotsiny tiako lazaina fa makanina tsara tsy makanina tsy maninona fa tratry ny taona foana engany hatramin'ny tratran'ny fety sy tratran'ny taona vaovao foana na mahandra na panakarena na blue lagoon na gold na diamond shine bright like a diamond so shine bright. Hello.